Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanamarabantsika rehefa kotratra ity alarobia 22 ny volana aprily ity. Ny mofina izay voalahatra ao antsika dia ny bokin'ny Exodosy. Exodosy 7:10. Exodosy 7:10 ka hatramin'ny 9:10. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga ny Amalekita ka niady tamin'ny Israely tao Refidima. Dia Mosesy tamin'i Josoa mifidiana lehilahy ho antsika. Dia mandehana ka miady amin'ny Amalekita. Raha ampitsy dia hijoro eo an-tampon'ny havoana ka hitana ny tenin'Andriamanitra ety an-tanako. Ary Josoa dia nanao arak'izay efa nolazain'i Mosesy taminy ka niady tamin'ny Amalekita izy. Ary Mosesy sy Arona sy ora kosa niakatra ao an-tampon'ny havoana. Ary raha nasandratra Mosesy ny tanany dia nahery ny Israely. Fa raha nampidiny ny tanany dia nahery kosa ny Amalekita. Fa ivavizana ny tanana Mosesy ka dia naka vato izy roalahy ka nataony teo ambanin'ny Mosesy hipetrahany. Ary Arona sy Ora dia nanohona ny tanany ka ny iray tamin'ny anila ary ny iray kosa tamin'ny anila. Dia naharitra tsy nidina intsony ny tanany mandra-pahafatin'ny masoandro. Ary Josoa dia nandresy ny Amalekita sy ny olony tamin'ny elatsabatra. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy: sorato eo amin'ny boky izany ho fahatsiarovana ka ambaraon'i Josoa fa hofoanako tokoa ny fahatsiarovana ny Amalekita tsy eny ambanin'ny lanitra. Dia nanorina alitary Mosesy ka nanao ny anarany hoe Jehovah Nisy, fa hoy izy: Jehovah ninina hoe niadin'i Jehovah tamin'ny Amalekita dia tsy hitrahatra hatramin'izay tarana ny fara-manimby. Ray masonao manamasinana ny fahamarinana ny tenao ny fahamarinana. Amen. Niatrika ady tamin'ny Amalekita ny zanak'Israely amin'ity tantara izay asehon'ny bokin'ny Exodosy ity. Ny fiafaran'ny tantara dia ny fandresena. Fandresena niaraka tamin'Andriamanitra. Fa izany fandresena niaraka amin'Andriamanitra izany dia asehon'ny bokin'ny Exodosy fa tsy hoe mora akory. Tsy hoe niaraka tamin'Andriamanitra akory zanak'Israely dia nandray fandresena maimaim-poana. Marina loatra fa raha jerentsika amin'ny testamenta vaovao dia zava-dehibe ny antsoina hoe fahasoavana. Fa ny dikany hoe fahasoavana akory, marina fa maimaim-poana no heviny, fa tsy midika hoe tsisy ezaka, tsy midika hoe tsy fanaovana ninninona, tsy midika hoe fiakinan-do. Fa ny fahasoavana dia midika fanekena, fa maimaim-poana na fanekena fa tsy nitsinona akory ny fiezahantsika na dia miezaka ary sika. Toetrantsika ny miezaka, toetrantsika ny miasa, fa tsy izany no miantoka ny fombiazana sy ny fahatafitanana ny fandresena fa ny fahasoavan'Andriamanitra. Satria fantatsika fa tsy ny herintsika akory ny mampahomby antsika fa ny fandresen'Andriamanitra. Ka amin'ity ro-betanantsika ity dia miresaka ny fandresena ny bokin'ny Exodosy. Misy lafin-javatra telo ara izay asehon'ny bokin'ny Exodosy amin'izay mofinaina voalahatra an'io ho antoka ny fandresentsika na iankina ny fandresentsika na koa aza iantoha ny fandresentsika. Mazava ho azy akoatra n'ilay fototra lehibe indrindra dia ny hoe fanekena ny baikon'Andriamanitra, fiarahana amin'Andriamanitra. Fa raha miaraka amin'Andriamanitra azy isika dia misy lafin-javatra tian'Andriamanitra ho ao an-tsaintsika mba hahatonga antsika amin'ilay fandresena. Voalohany indrindra dia ny fiaraha-miasa. Ny fiaraha-miasa ao amin'ny soratra masina dia tsy miasa irery Andriamanitra. Andriamanitra ny an-danitra, isika ety ambonin'ny tany, ny zavatra ataontsika ety ambonin'ny tany fa tsy any an-danitra. Noho izany dia izao miasa isika. Andriamanitra nidina ety ambonin'ny tany hiara-miasa amintsika, fa isika kosa dia toy ny tanan'Andriamanitra sy tongotr'Andriamanitra irahiny sy miasa. Tika izany tsy miasa irery Andriamanitra, ary satria tsy miasa irery Andriamanitra dia mampiasa ny hafa koa izy mba hahatonga fandresena ho antsika. Hitantsika hatrany amin'ny tantaran'ny tetrantsika hoe Mosesy sy Arona. Mosesy dia badalela tsy nahay niteny. Tsy hoe tsy nahay niteny fa badalela niteny tamin'Andriamanitra hoe za Andriamanitra tsy mahay miteny olona hafa irahana fa hanahirana ny olona ny fihainoana ny feoko.
de hoy Andriamanitra tamin'ny Mosesy zao noho izy tsy maniny anabadalela ianao ratsorona no toko faefatra fa izao za kosa anao ny mianao mpanampy anao hiteny eo amin'ny toerana misy anao de arona rahalanao. Tsy hoe nataon'Andriamanitra lasa nainteny tapoko Mosesy akory rehefa nantsoiny fa zao nomeny olona nanampy azy, nomeny olona hameno azy dia arona. Eto dia miatrika ady ny zanak'Israely, Josoa miady any anivon'ny olona, eto kilany kosa misy any Arona, misy any Ora ary misy any Mosesy. Miara-miasa reo ary dia zava-dehibe ara miantoka ny fandresentsika, ny fahaiziny fanekentsika hiara-miasa. Raha tiatsika no haomby ao anatina fiainam-piangonana na anatin'ny fiarahamonina de zava-dehibe ny fiaraha-miasa. Raha vao tsy miasa ny anankiray, ohatra hoe reraka ny tanàna Mosesy de mahery ny Amalekita. Zany hoe raha vao misy anankiray amintsika fotsiny ao anatin'ny sehatra zay misy atsika tsy manao ny azy araka ny tokony ho izy de fa manako eo amin'ny ady etrehantsika zany. No zany dia tian'ny Exodosy ho takaritsika fa ny fandresena ho azo. Fa inona ny lalana makam'izany miaraka amin'Andriamanitra de izao ny fanekena hiara-miasa am'ireo mpanompon'Andriamanitra omeny antsika. Satria samy mpanompon'Andriamanitra ireo. Tsy eo Mosesy ihany ny mpanompon'Andriamanitra na Ora ihany ny mpanompon'Andriamanitra fa Josoa koa mpanompon'Andriamanitra, Arona koa mpanompon'Andriamanitra. No zany dia tao amin'Andriamanitra hiara-miasa ny mpanompon'Andriamanitra mba hahatonga azy ho amin'ny fandresena. Fa ny faharoa zay asehony ety andon-tsotra masina ety koa no hoe inona koa ny miantoka ny fandresena de mazava ho azy ny fiainam-bavaka, ny fiainam-bavaka. Ny dikany hoe tanan'ny Mosesy miakatra manondro ny lanitra de milaza fifandraisana amin'Andriamanitra. Ny tanan'ny Mosesy misandratra tohanana, misandratra de milaza fiainam-bavaka, milaza fiainam-bavaka. Nasandratra ny tanan'ny Mosesy hiakatra ny lanitra toy ny mampifandray ilay tany sy ny lanitra zay le tanana mitsangana. Ary ny hoe maharitra ela pandra-panivon'ny andro le izy de milaza hoe fiainam-bavaka maharitra. Miantoka ny fandresentsika ny fiainam-bavaka maharitra. Ary raha mijery le hoe fiainam-bavaka maharitra isika eto dia asehony ilay tantara fa tsy Mosesy ihany akory no nanandratra ny tanany fa nisy anankiroa, Ora sy Arona, nitazona ny ankavia, nitazona ny ankavanana. Ary le fiazolona ny tanana ankavia sy ankavanana izay dia zava-dehibe mihitsy eto. No hoe lay fiainam-bavaka zany dia olona telo be zao. Olona telo. Zany hoe ny fiaraha-mivavaka, tsy hoe vavakin'olo tokana miantoka ny fandresena fa ny fiaraha-mivavaka de miantoka ny fandresena. Ny fiaraha-mivavaka de miantoka ny fandresena. No zany dia zava-dehibe mihitsy ara amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny ady atrehana, ao anatin'ny zava-manahirana ny tsy tokony adononao. Fa na eo ara ny fiaraha-miasa, na eo ara ny mpiara-miasa zay omen'Andriamanitra anao dia aza tao ambanin'ny zavatra ny fiaraha-mivavaka na ny fiainam-bavaka sy ny fiaraha-mivavaka. Ary raha mijery lay toin'ilay fiaraha-mivavaka isika de izao napetraky izy reo lahy teo ambony vato i Mosesy. Inona moa lay vato? Raha jerena ty amin'ny testamenta vaovao, Jesoa i Paoly vato lampy io. Jesoa lay vato. Zany hoe ny vavaky ny Mosesy de niorina teo ambony vato lampy. Toy ny milaza manao hoe vavaka miorina am' Jesoa. Vavaka miorina am'ilay tena vato fehizoro de Jesoa. Hita eto am'ty tantara ity zany ny tandindon'i Jesoa dia ilay vato zay iorenany lay finoana izy telo mirahalahy hoe raha misandratra ny tanana de zao mandresy isika. Aikay eo anivon'io ady io Jesoa. Aikay Jesoa eo. Jesoa zany dia ny fiankinantsika amin'ny vavaka ao am' Jesoa, ny fiankinantsika vavaka ao am' Jesoa dia tena antoky ny fandresentsika. Fa ny fahatelo zato farany zay asehony ety tsotra masina ety hoe inona moa ny antoka ny fandresena. Zava-dehibe ny fiarahamina, ny fanekena hiara-iasa. Fa zava-dehibe koa nefa ny fiainam-bavaka, ny finoana fiarahana amin'ny Kristy. Fa ny fahatelo zao ny faharetana.
ny faharetana. Mazava be fa ny soratra masina hitatsika Romanina 5:, zava-dehibe ny antsoiny hoe faharetana ao anatin'ny ady. Ny fandresena sy ny ady etrehina tsy ary vita vetivety akory. Ary rehefa anatin'ny ady ianao de mivonona hiatrika izany mety ho mandra-pariva ny andro. Tsy mora ny ady etrehina. Azon'Andriamanitra atao tsara ny nampandresen'i Josoa ao anatin'ny rem-py masomonja. Fa naninona ny navelan'Andriamanitra mandra-pahariva ny andro? Ny antony de zao, mba ho fitaizana. Zava-dehibe ny faharetana, ny zavatra azonao tsy tamin'ny faharetana, ny zavatra azonao toy ny mora mirainy de zao tsisy vidiny aminao. Fa ny zavatra rehefa azonao anatin'ny faharetana, fiafiana, fikirizana, na de na eo ara-ny fahasoavan'Andriamanitra de manjary misy vidiny. Eto zany dia hisy vidiny amin'ny zanak'Israely ny atao hoe fandresena. Hisy vidiny amin'ny zanak'Israely ny atao hoe fahafahana. Fa raha toloram-potsiny ny fahafahana, raha toloram-potsiny ka tsisy fiaretana, tsisy zava-tsarotra ny lalovana de zao lasa tsy misy maminy. Matoa ny entin'Andriamanitra namakivaky ny hevitra nandritry ny 7 taona ny zanak'Israely de tiany atsary fa sarobidy ny fiezahana, sarobidy ny fandresena, sarobidy ny fahafahana. Levako malala antoka lehibe ary mampandresy antsika ny faharetana. Faharetana tsy amin'ny mivavaka ihany io, fa faharetana amin'ny ady. Ery Josoa zany ny fotoan'io dia miady mafy any amin'ny tafika. Eto kosa ry Arona dia miady mafy amin'ny ara-panahy, miady mafy miazona ny fifandraisan'ny firenena amin'Andriamanitra. Noho zany de hitatsika eo amin'ny tantara io ny fiarahamonina sy ny fiangonana, na ny fanjakana sy ny fiangonana. Hitanao io tsara mihitsy. Eto ankilany ny fiangonana mivavaka, manohana, mieritreritra, manana kreativite, zay le hoe na nitady vato mihitsy ipetrahany mosesy, na nimoron-javatra mihitsy. Ery andaniny kosa ry Josoa miady mafy. Le fifamenoana dia zava-dehibe mihitsy eo anivon'ny fiarahamonina, lay hoe fiangonana sy fiarahamonina, fanjakana sy fiarahamonina, fanjakana sy ny sisa eo anivon'ny fiarahamonina. Ndray mantsy ny olona mieritreritra ny hoe marina fa eo ny ataontsika hoe ny fisarahan'ny fiangonana sy ny fanjakana. Samy manana ny asandreo mazava ho azy, samy manana zay etson'Andriamanitra azy. Fa izao fanatsa tsara hoy ny tenin'ny Paoly manao hoe ny adidinareo de izao mivavaha ho an'izay olona eo anivon'ny fiarahamonina misy anareo. Mivavaha ho an'izay olona misy eo anivon'ny fiarahamonina anareo. Adiditsika pino raha teo zany manomboka any amin'ny zay mpitondra antsika eo akaiky eo, ny sivy-pokotany ve, ny komity-pokotany ve, quartier mobile ve, manomboka eo amin'ireny nisy ny fandriampahalemana mandrapatonga any am'zay rehetra ataontsika hoe mpanapa-kevitra, na io any anivon'ny toeram-piasana misy antsika, na any anivon'ny sehatra misy antsika, na fanjakana na privé. Zany hatrany dia zava-dehibe ny ataontsika hoe vavaky ny fiangonana, vavaky ny mpino miantoka ny fandresena. Levako malala engany tsy ataontsika maivana ny fiaraha-mivavaka, tsy ataontsika maivaka ny fitondrana mivavaka, fa indrindra am'izay rehetra ataonao, na vavaka io, na any amin'ny ady etrehina amin'ny fanamboarana ny fiainana manokana io, de manana faharetana. Fa Jesoa de naharitra ny fizahantsoetra no lalovany. Vavaka sika. Tompo am'sotranao zay no ny amin'ny soratra masina indray manome toky anay fa ny fandresena dia avy aminao Andriamanitra. Ianao no manome anay ny fandresena. Tao aminao kosa zahay hiara hiasa, tao aminao kosa zahay hiaina amin'ny vavaka, tao aminao zahay hiankina mandrakariva aminao, tao aminao zahay fa na inona de ianao Andriamanitra ahazonay iantehera, ary ianao Andriamanitra mampandresy anay. De taio Tompo ny tontolo andronay, taio ny fanoloran-tenanay, taio ny ady atrehanay mba handresy zahay, satria
manana ny fiainana ao aminao Andriamanitra. De aza mahafoina masaraka anay ianao am'izay rehetra atrehanay. Ataovy ambany masonao ny fikasana tsara aty anatinay. De tahio tompo ny asa ataonay andavanandro, taovy mpandresy zay. Jereo koa ny fiangonana misy anay tsirairay avy, ampaherezo amin'ny asa zay niantsoanao azy. Jereo koa reo mpanabe rehetra, reo mpitahy zay anivon'ny fiarahamonina, me fahendrena tompo. Reo mpamolavola toe-tsaina, ataovy miorona amin'ny fahataorana sy ny fitiavana anao, ny mpampianatra, ny mpanabe, ny mpitondra fivavahana. Jereo koa reo mpitondra anay tompo, ny tanindrazanay, vavak'izay. Ianao Andriamanitra no hamangy ny tanindrazanay, mba hilamina ny tanindrazanay, hiadananay amin'ny fitoriana ny filazantsara, ilamina ny firenenay amin'ny fitoriana ny filazantsara, ka hafahanay mampahafantatra amin'ny mpiray tanindrazana anay ny fahatsarana ao Andriamanitra. Misaotra Jesoa. Amen.